Amzo Sabateizo. Dia. Noir en thème. Quand tu es noir et blond, tu es un peu plus. Ni ptar ki afton efa noir et blond. Ni pano ese noir et blond. Ni rouge ani. Ma yen tsara ve. Tonga tsara ve teniku. Tonga yan ventenko. Tonga yan ventenko. Tonga yan ventenko. Tu,
Miobi ho an'i Jehovah ry tany rehetra, velomy ny oby ka mihiraha. Mankalaza an'i Jehovah amin'ny lokanga dia amin'ny lokanga sy ny feofirana, amin'ny trompetra sy ny fitsofana nanjomara ka miobi eo anatrehan'i Jehovah mpanjaka. Ho fanomboantsika ny fotoana dia andeha ataontsika ny lalankira faharaika amin'ny 80 amin'ny 100 ehin'izao mamelombelona.
Ampivaliana no anolorana ny arabanao amin'ity sabata fahavalo ambin'ny folo ny volana jolay taona roapolo sy roa arivo ity. Omen'Andriamanitra tombontsoa indray isika afaka nitsahatra no tahiny manokana nandritra izay herinandro izay asa mety nisy loza tokony anjoa, kanefa dia omen'Andriamanitra tombontsoa no arovany ary dia manana izao fotoana izao. Sabata miavaka tokoa amin'ity anio ity satria dia Andriamanitra dia manome fahafahana ao antsika indray afatsika mandray hery avy aminy, ary dia ninona dia ho ampoky ny fitahina, ho ampoky ny fifaliana ny sabata izay ho diavintsika mandritra ity tontolo andro ity. Tsy anavany zany fiarabany zany manomboka amin'ny kely indrindra hatramin'ny lehibe indrindra, ary ho fisantarantsika izao fiarahantsika izao nyizao fotoana izao dia andeha hoenontsika ny tatitra maneran-tany. Rehefa orinan'izay kosa dia anaraka ny famitinana ny lesona miainga avy any amin'ny kely indrindra mipaky eo amin'ny tanora ka hatramin'ny lehibe indrindra isika. Nandray fanapaha-kevitra lehibe sy feno fahasahina tokoa Tima teo amin'ny fiainany, nilaozany ny asany ary ny findramonina tany amina firenena ray hafa mihitsy izy niaraka tamin'ny ankohonany. Nampiasa ny tahiriny hanaovana asa fanompoana manokana, navelany fiainana izy ireo tany Aostralia ary dia nividy tany tany Siem Reap Cambodge hanorenana toeram-panantenana sy fanampiana ny mpiaramonina. Nanokatra sekolo any zanaky ny fianakaviana sahirana izy ireo, namorona tetika asa nampianareo fianakaviana ireo amin'ny fitetavam-bola. Ankoatr'izay dia nanorona trano kely ihany koa Tima ao anatin'ny tananany ihany mba handraisanareo tanora lahy sy vavy izay tsy manan-kialofana na tsy mba manan-kavana. Manana anjara toerana lehibe tokoa eo amin'ny fiainan'ny Tima ny vavaka. Taona vitsy nipetrahana tao Kambodge dia nangataka tamin'Andriamanitra izy mba hanoroany azy fomba vaovao sy hafa mihitsy hitaomana ny olona eo amin'ny Jesosy. Taorian'ny volana maro nanaovana vavaka mafana dia novalian'Andriamanitra ny fangatahany, nanomezan'Andriamanitra azy hevitra hanorona toeram-piompiana lolo natao tsy dia mpiaramonina sy ny mpizahatany antsoina hoe paradisan'ny lolo. Ny tanjon'ny paradisan'ny lolo dia natao anampianareo mpitsidika hanandrana sy akafiny akanton'ny zavaboary, ary atsapany ihany koa hoe tsy nisy ho azy ireo fa nisy mpamorona. Iriny indrindra ny afantaran'izy ireo fa io mpamorona io dia Andriamanitra, lay eo amin'ny toko voalohany amin'ny bokyn'ny Genesis izay namorona izao rehetra izao. Ny fahatsaran'ny zavaboara dia anisan'ny fomba hisariana mpitsidika sy ampidirana amin'izy ireo ny resaka momba ny famoronana. Ny paradisan'ny lolo dia fitaovana fahan'ny olona mandalina fahalalana momba ny famoronana tsy manam-paharoa nataon'Andriamanitra. Rehefa tonga eto izy ireo dia tadiavinay ny fomba hitarihana azy ireo eo amin'Andriamanitra. Manana efitra amin'ny fijerena sinema koa izay ato, efitra mangatsiantsika rehefa reraky ny hafanana avy tany ivelany. Rona tsara momba ny fiforonana zavaboary no aseho mba hisariana azy ireo amin'ilay tena mpamorona. Manana toeram-pisakafoana vegetarien ihany koa izahay eto. Ny fanirianay dia ny mba hoe anisan'ny fomba iray atsapan'ny olona hoe Andriamanitra dia manana drafitra manokana ho azy ireo amin'ny resaka sakafo mba hananan'izy ireo vatana tomady sy salama. Ankoatr'ireo dia manana toeram-pampianarana ihany koa izahay ahafahan'ny olona mahita ny ambaratonga mpiainan'ireo lolo ka atsapan'izy ireo hoe tsy tongatonga ho azy izany fa tsy maintsy nisy mpandinika sy mpamorona. Ny toerana farany andalovana dia toeram-pivarotana fahatsiarovana ahafahan'ireo mpitsidika amin'ny vidy zavatra mba ho fahatsiarovana ny fandalovany teto amin'ity toerana mahafinaritra eny anivon'ny zavaboary ity, ka ny voalaza amin'izany no hanampiana amin'ny fampiodinana ity toeram-piompiana ity. Misy ihany koa toerana famakiam-boky. Ny asan'ny paradisan'ny lolo dia tsy natao ho an'ireo any ivelany fotsiny ihany fa indrindra ihany koa
ho andreo olona ao anatiny dia ny tsirairay avy amin'izy ireo ka hahafahany mandalina misimisy kokoa ny baiboly sy manana tanjona amin'ny fanompona ny hafa. Tanora ny tena mandrafitra ny ekipa amin'ny paradisa ny lolo izay avy atao amin'ny trano fitaizana zazakamboty ihany. Rehefa nianatra tato amin'ny sekoly izy ireo dia nandreny momba an'i Jesosy ko ampinay mba hitombo amin'izany fahalalany an'i Jesosy izany. Ho afaka hitandrina ny sabata sy hizara ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny hafa ihany koa. Amin'ny alalan'izany fanandramana izany dia hiavao isan'andro isan'andro sy orinahitra ny finoana izy ireo. Efa maro tamin'ireo tanora ireo tokoa no efa nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy. Siready avy amin'ny fianakaviana sahirana. Nampidiriny ity mahianatra tato amin'ny sekoly izy ary tato ny anaran'ny soratra masina ka nahafantarany an'i Jesosy sy nanekeny azy tao am-pony ko dia nanolo tena teo amin'ny ranon'ny batisa izy. Isaka ny zavatra ny anarako tato, na ny fozako fahalalana, ny anatra nahandro, ny anatra ny fandray aman'olona sy ny resaka amin'izy ireo momba an'Andriamanitra. Manome fampianarana baiboly azy ireo ary ankehitriny dia efa manana antom-pivelomana ary manana ankonana ihany koa. Isaorako tokoa Andriamanitra no ity toerana ity. Mangataka anao izay hivavaka ho an'ny tima sy ny paradisa ny lolo, toerana izay manana hery miasa mangina tokoa amin'ny fiainan'ireo mponina ao amin'ny tanàna ny Siem Reap. Mivava ihany koa mba hitombo hatrany ireo tanora izay ho afaka indray fanabeazana tsara sy hahafantatra ny tena tanjo ny fiainana izy ireo. Lesony zaza aminao indray tsika zaorak'izy. Ao daholo ve ny zazakely voateraka hatrany ekipo aza hatramin'ny roa taona efa ao vonina ihany lesony tsika izao a maka toerana tsara aingana ny hafa hoaraina kely fa endrena maka toerana aingana fa anao lesony tsika ao avary kopakopa tanana manahoana tompoko salama tsara daholy a ie zao a amerina ny lesona voalohany tsika aha miaraka mamerina tsika a miaraka averina ny lohateniny lesona iny moa lohateny ao miara-mamerina isa roa telo ny ainaon'Andriamanitra i Samuel averina ihany ny ainaon'Andriamanitra i Samuel tsy anjery azy miara-miteny daholo zazakely rehetra rehetra isa roa telo ary Samuel zaza nanao fanompom-pivavahana tamin'i Jehovah farany ary Samuel zaza nanao fanompom-pivavahana tamin'i Jehovah bravo mahalesina daholo zazakely efa mamerimberina tsika izao a efa mamerimberina taiza mora ki Samuel kely napetraky neniny tamin'ny rehefa lehibebe kely napetraka taiza moa izy tany amin'ny taberna kely tany fiangonana ke zany taberna kely zany e napetraky neniny tany izy dia izany naraka mipetraka taminazy tany ary ielpso
sorona dada pela narampetraka tamin'ny Samuela kela tany amin'ny taberna kela tany amin'ny fiangonana dia ina moa nataony Samuela kely raka izy ina moa nataony tami'ity e tami'ity kifafa kely ity ina moa natany namafa trano izy a namafa tokotany madio be mihitsina ny tokotanyna madio be mihitsina ny trano a anaovana anazy dia ina koa nataony mamafa ny zavatra rehetra ao amin'ny taberna kely dia izany efa nafanjira hitanareo dia fafany tsara atany madio be mihitsiny madio be mihitsiny a lay fiteranjiry ny taberna kely dia ina koa nataony Samuela raka izy mampirehatra jiro mahay bengeny ankizy e manao ina moa Samuela mampirehatra an'la jiro a i Samuela dia mihiry ao miaraka mihira arytsika e i Samuela kely nanompony tompo nanompony tompo nanompony tompo i Samuela kely nanompony tompo nanompony tompo nanompy psy mirehatra daholo ny jiro mirehatra mipetaholo dia faly be Samuela tsy avelan'ny Samuela maty ny jiro a dray andro a ala ny andro ala ny andro tamin'izay ina moa natao rehefa alina raka izy ina natao matory dia natory a ihely dia nanina koa Samuela dia natory koa a i Samuela fa Samuela tsy tena mahita tory a fa mijery an'la jiro izy mirehatra tsara ve ny jiro sao dia maty ny jiro rehefa mipetrapetraka teo raka izy Samuela natoritory teo ny tapitapoka teo mpandrina dia Samuela Samuela nisy miantso izy niarina izy ay misy miantso a angamba ely miantso ana dia nakaiza izy niazakazaka izy nakany amin'ny ely niazakazaka izy nakany amin'ny ely teo ozy tamin'ny ely hoe ely eo ely eo miantso ananga ianao hozy izy ely tsy miantso anao fandana matory dia nandinina lasa ndray izy miverina natory tapitapoka teo ndray izy tapitapoka teo izy ikoa ely fa matory be mihitsy ely kipo be masina matory mbola verina natory ndray Samuela dia mbola nisy niantso indray izy mbola nisy niantso indray izy dia niarina indray izy lasa ndray izy nazakazaka nakany amin'ny ely tonga tany amin'ny ely izy dia ozy ely hoe ozy tamin'ny ely hoe ia ely a miantsona mihitsy ianao ka atsono mihitsy ny aka eniko mihitsy dia ozy izy ely hoe aha tsy miantso a fa raha mbola misy miantso anao a dia teneny hoe mitenena jehova fa miainy ny mpanomponao ahoana hoe ny avaly any ery i avalin'la misy miantso raha mbola misy miantso ahoana hoe ny teneny Samuela mitenena jehova fa miainy ny mpanomponao rakizy i Samuela kely a zaza endry tia manampy ny afa izy a nanampy any ely izy tao amin'ny tempoly dia nanampy an'andriamanitra dia nisy miantso izy a izy ary la miantso azy hoenotsika amin'ny sabata ny fifaran'ny tantara fa tena mahafinaritra be fa zao aloha e mahaiza manampy any dada sineny a le tsy mitomanimany a le tsy mitongotongy a fa tsy manampy amin'ny herindray ary a ny toy andesitsika veloma rakizy kely a de mbola endry tsara fa mbola mitoy ny lesina revoir bay bay amen
tonga amin'ny lesin'ny zazabody indray sika raka izy a dia mipetraka tsara daholo indray a ny zazabody telo hatramin'ny efatra taona mipetraka tsara daholo aloha fa anohy ny lesintsika lesin'ny Samuela naverin'ny zaza aminony teo a dia lesin'ny Samuela ihany koa ny atsika amin'ity lesina fa telo ity dia tsasorintsika aloha ity fanaovanjiry ity satria tena ao anatin'le izy mihitsiny sika fa zao a any aloha verintsika indray ny lohateniny lesitsika lesina fahatelo lesina fahatelo a sofina ienona ny tsy anjery a mitenena jehovah ô fa miaino ny mpanomponao averintsika hoe lesina fahatelo sofina ienona tsy anjery a mitenena jehovah ô fa miaino ny mpanomponao averika any hoe lesina tantara Samuela tantarantsika tadidinareo tsara lesina voaloha a tantara Samuela lesina faharoa a mbola toy an'izay ihany tantarany Samuela ihany koa lesina fahatelo tsika zao a mbola tantarany Samuela ihany a ny averintsika atao inona moraka izy ny sofina atao inona ny sofintsika ireo natao atao inona hoe natao ienona arak'ilay tantara tantaraina teo a mino fa mihany daholo ny zazabody rehetrarehetra raha dia any zaza aminona reny lesina iny a dia araky ny tantara iny a ny ainy Samuel na dia natory ary izy a alabe ny andro tamin'io a rehefa amin'ny alina dia matory daholo na olondehibe na zazakely dia matory daholo ny zavatra nenony Samuel voalohany a tao anatin'izy ilay natory be iny ilay mpisorona ely a mbola niesona be tena niesona be mihitsiny dia i Samuel koa a natory be koa izy a tao amin'ny efitra ny tao dia naninona moa ilay izy nisy feony antso moa izy e hoe Samuel ry Samuel ô tonga dia nitsanga ny Samuel dia naheno izy tsinona naninona zany ny sofina voalohany a ny aino ny sofina satria nisy ny antso izy lasa izy nitsangana dia nakany amin'ny mpisorona ely izy ely ô miantso anay ianao dia nifoy ely dia ozy izy hoe aa tsy miantso anao ao fa ndana verina matory faharoa zay a ny aino izy ny aino any ely izy hoe ndana verina matory dia naninona nankatoa Samuel lasa izy nandeha verina natory indray dia nisy ny antso fandroa indray izy Samuel ô ry Samuel ô dia nitsangana indray izy efa niantso indray izy ny ainy indray izy zany zay fa anyteliny a ny ainy indray izy tena misy miantso a lasa indray izy nakany amin'ny ely tena miantso anay ianao ely a misy miantso mihitsy aho fa ahoana ihina ny antsoanao anay dia miteny indray ely mpisorona hoe tsy miantso aho ka fa zao ndana verina matory fa raha mbola misy miantso ianao a dia teneno hoe mitenena jehovah ô fa miaino ny mpanomponao fa ny telo a miaino any mpisorona ely izy hoe ndana verina matory dia fa ny efatra a ny ainy koa izy hoe raha vao misy miantso a dia teneno hoe mitenena jehovah ô fa miaino ny mpanomponao tety dia ny ainy fony Samuel lasa izy raha kizy verina natory dia rehefa nisy ny antso fanotenina izy a Samuel ry Samuel dia mbola ny aino an'ilay feony antso ihany izy a dia niteny izy avy eo nankatoa izy hoe mitenena jehovah ô fa miaino ny mpanomponao arak'ilay tsy anjerintsika dia teo izy a fandininy zany zay fandininy dia miaino indray izy satria nisy afatra na mpitondrain'andriamanitra any Samuel teo Samuel dia mbola niaino ihany ary avy eo izy a nampita ilay afatra tamin'ny mpisorona ely ao anatin'ity lesitsika ity a dia tsara ampahafantarina ny zazabody rehetrarehetra fa i Samuel mbola zaza nefa zaza nankatoa izy a dia niaino izy a ny sofiny a nataony niainona fa tsy hoe rehefa miantso dada sy neny a dia mbola mafiloa be ihany ny zazabody rehetrarehetra fa manomboka izao ny zazabody a dia miaino a rehefa atsolo dia rehefa tantaraina tantara ao amin'ny baiboly a dia miaino dia mampita izany a any amin'ny ankizy rehetrarehetra manodidina atsika dia mino a fa ho zaza mpankatoa sy ho zaza miaino daholy a mba mpiasa ny sofina daholy a ny zazabody rehetrarehetra dia amin'ny herin' indray tsika mianatra lesina foana ny teneny dada sy nefa mahafinaritra ny tantarany Samuel zay indray fa mierenana ny lesin'ny zazabody a dia amin'ny herin' indray aza mbola misy miala aloha a mbola hitoy ny fotoana atsika
ny miarahaba ny ankizy kely rehetra tratra ity sabata mahafinaritra ity. Ny lohahevitra fahatelo indray rankizy no irahantsika mamerina eto. Izany dia mitondra ny lohateny hoe renao ve izany, renao ve izany. Ny andala teny fitadidy a dia ao amin'ny asan'ny apôstoly toko faharoa andininy fahafito ambin'ny folo. Andeha irahantsika mamerina, andatsahako ny fanaiko amin'ny nofo rehetra. Averintsika andre mandeha hoe andatsahako ny fanaiko amin'ny nofo rehetra. Asan'ny apôstoly toko faharoa andininy fahafito ambin'ny folo. Tena sitraky reto mpianatry Jesosy reto tokoa rankizy a, ny andrainy teny fampanantenana izay nomeny Jesosy azy ireo talohan'ny akaran'i Jesosy a nankany an-danitra. Ka dia izao ny andro tamin'ny-paharetana tao Jerosalema izy ireo. Inona tokoa ireo izao ny zavatra hitrangy e? Fa ho avy ny andro Pentecoste. Tonga ary ny andro Pentecoste, vory tao a Jerosalema daholy a ireo olona marobe avy any amin'ny firenena samihafa, ary ireo rehetra ireo a dia olona matahotra an'Andriamanitra. Tonga tao izy ireo mba hankalaza ny andro Pentecoste, dia lasak' zareo a hitsidika ny tanànan'i Jerosalema. Olona re zany fa nisisika fa nosotosika hitsidika ity tanàna masin'i Jerosalema ity. Fa ireo mpianatry Jesosy, ireo mpino an'i Jesosy kosa tamin'izay fotoan'izay dia mipetraka mivory tao amin'ny efitrano anankiray mba hankalaza sy hanome voninahitra an'Andriamanitra. No hindro fa tapitapoka teo dia nisy feo hafahafa toy ny feona rivotra mifofofo avy any amin'ny habakabaka. Tsy rivotra izy io fa le feo no tahaka ny rivo mahery ny fiainoana azy. Dia ity rivotra ity a niditra nakao amin'ny trano a izay nivorian' reto mpianatry Jesosy ireto. Dia gaga ny olona satria mafy be nihitsy ilay feo. Dia nijerijery ny olona, niainoaino ny olona hoe inona ireny zavatra hitrangy e. Rehefa tafiditra tao an-trano ary ilay feo dia nangina, nangina ilay feo dia fampijerijery ny rehetra a. Dia inona ny zavatra hita? Indro fa nisy zavatra tahaka ny lehilafo nakasika ny sambatan'olona. Tsy inona izany rankizy a fa ny fanahy masina. Ary rehefa nandray fanahy masina reto mpianatra reto a dia nitondra fiovana lehibe teo amin'ny fiainan'izy ireo a izany fanahy masina izany. Ka dia nanomboka nideran'Andriamanitra tamin'ny feo mafy izy ireo. Ny olona moa tamin'izay fotoan'izay tao ivelany a dia naheno zavatra hafahafa, dia nifampanontany hoe enao ve izany? Enao ve izany? Onoa enao ve izany? Samy naheno a ny momba an'i Jesosy tamin'ny fiteniny avy a ireto vahiny avy any amin'ny firenena samihafa ireto a tamin'izay fotoana izay. Tena zavatra mahagaga tokoa rankizy, naaizany reto mpianatry Jesosy sy reto mpino reto a fiteny maro samihafa. Tsiny izany fa vokatry ny fanahy masina. Andriamanitra koa dia nanome antsika ny fanahy masina mba hahatonga antsika hanam-pahaizana. Kanefa irin' Jesosy indrindra raha ohatra ka ampiasaintsika izany fahaizana izany a ho amin'ny fanompoana mba hampandrosoana ny fiangonana. Ka dia izao ho zaza izay andray ny fanahy masina na dia mbola zaza ary isika, ary anofo sy tombo fahalalana be satria manana an'i Jesosy, dia andeha ho ampiasaintsika izany fahaizantsika izany a ho amin'ny fanompoana. Ka dia hita manokana ny ankizy rehetra Jesosy a dia ho ankizy manam-pahaizana daholo isika. Ka dia miraky sabata mahafinaritra ho anareo rehetra ny namanareo Shanine. Ho amin'ny manaraka indray eo. Thank you.
anjara antsika tanora zandry indray ary zao e. Tsy miova fa ny lohahevitra fahatelo koa tsika. Ny lohateny a dia inoko fa efa haintsika tsara ny tsy anjery koa toy izany dia andao ary tsika hiaraka anao azy e. Lesona fahatelo tsy misy matakatra ny manjo ahy. Tsy anjerintsika ary. Fa ankehitriny sika mizaha amin'ny fitaratra ka tsy mahita marina. Fa ratr'izay dia mifanatrika. Ankehitriny sombotsombony ihany ny fantatro fa ratr'izay dia fantatro tsara toy izay nahafantarana. Koa ilay tianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo. Misaotra fa mahay be sika. Andeha ro jerentsika hoe inona indray zavatra nianarantsika nandrihitra n'iny herinandro iny. Rehefa avy namely any jôba satana dia foana avokoa ny fananany rehetra. Very ny areny, ny tokantranony, ny mpanompony, ny fananany amin'izao fotoana izao na ny zanany ary. Ankehitriny indray a dia ny fahasalamany koa dia niala taminy. Feny vay jôba. Atrany tapindoha ka atrany paladia mitsonika nana sady mamofona no mahamenatra. Tsy vitan'izay a fa lasa teny amin'ny fanaripako ny tanàna izy no nipetraka nandritra ny tontolo andro. Tonga ny namany mba hamangy an'ity namana izay vo mafy tao anatin'ny fotoana fo ity ilay lehilahy mpanankarembe indro fa faraka izay fadiranovana ankehitriny. Dia tonga reto namany a dia Elifaza, Bildada ary Zofara. Nieritreritra jôba fa ampahery azy izy telo mirahalahy. Kinanjo vo maika nametsiny azy. Vao mainka ny laza fa ny fahotanao ngeny natonga an'izao e. Ohatra ny nataony zanakao satria nanotany zanakao dia nomen'Andriamanitra azy ny valiny nataony. Enao koa mibebafa ny fahotanao natonga izao. Indro ary hitantsika mazava tsara fa tsy fantatra jôba sy reto namany reto mazava ny tena momba an'Andriamanitra. Kely ny fahafantarany an'Andriamanitra ary diso ny fiheverany momba an'Andriamanitra. Avy amin'izany fanandramana izany ry tanora namako dia afaka mandray lesona isika fa tsara diniana tsara ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ary tsara dia tsara ny manohy hatrany mianatra ny momba an'Andriamanitra bebe kokoa hatrany. Izay mihitsy ny antony mahatonga antsika mianatra ny tenin'Andriamanitra isan'andro isan'andro a mba hahafantarantsika hoe manahoana marina moa ity Andriamanitra antsika ity. Rehefa latsaka ao anatin'ny olana ihany koa tsika indraindray sy ireo adi-tsaina isan-karazany dia tao mahatsapa fa hoe tsisy maheritreritra momba atsony, tsisy tia atsony, tsisy mihevitra ny fijaliako ny olona tsirairay. Ary ireny olana sy adi-tsaina ireny ry tanora namako dia ohatra ny atsapantsika hoe ao anaty maizina tanteraka ny misy atsika. Aoka nefa ho tsarontsika fa ny fitiavan'Andriamanitra dia toy ny fahazavana anankiray izay miparasaka sy mamakivaky ny reny olana sy adi-tsaina maizina indrindra izay manjoa antsika ireny. Aza dino ry tanora namako fa ny fitiavan'Andriamanitra dia eo foana, eo amintsika eo foana, na tsara ny fiainantsika, na ratsy, na mifaly tsy, na ory isika, ary na dia indraindray ary a to misalasala isika dia eo foana izany fitiavan'Andriamanitra izany. Azadino ary fa tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra dia na dia amin'ny fotoana izay ahitantsika aza fa tsy mazava ny zavatra rehetra. Inara ny fanapaha-kevitra raisintsika andeha re hifikitra amin'Andriamanitra fa tia antsika foana izy ary afaka mamahany olantsika isan'andro isan'andro. Dia mirary soa ny tanora zandry ny tsirairay avy indray ary. Mandra-peo anao.
ny atrika, ny fahatsiarovan-tena, ho meloka sy ny tahotra sy miaraba ny mantoanto indray a tratra izao a sabata mahafinaritra be izao. Izay a ny lohateny lesona izay a averintsika anatin'ny fotoana fohy a amin'ity sabata maraina ity. Ny matetika tokoa rehefa mahatsiaro diso iny isika amin'ny zavatra iray izay ataontsika dia misy tahotra avy hatrany a manaraka an'izay. Fa satria nahoana? Satria tsy tiantsika ilay fahadisoantsika ho fantatry ny olona hafa. Sa tsy izany? Eo ihany koa ilay hanafenantsika ilay fahadisoantsika mba tsy hanampitrotraka an'ilay efa vesatra ao anatintsika ao a hoe diso isika dia mbola manampitrotraka ihany koa ny hafa hoe fantatry ny hafa ihany koa io fahadisoantsika io. Voalazany lesona nefa fa anisan'ny antony iray a tsy mahavonjy antsika mihitsy a izany fanafenana ny fahadisoantsika izany. Ka manoloana izany indrindra ary inary ny vaaolana azontsika raisina ao aorianan'ny fahatsapantsika hoe nanao fahadisoana isika. Mialohan'izay nefa dia isika samy efa natsapa daholy a hoe rehefa ilay miezaka manafina ny fahadisoantsika iny isika dia mahatsiaro tena mahavesatra. Mahatsiaro tena hoe tsy tono mihitsy fa dia tena tsy milamitsaina fa dia mikorotana eny tsika amin'izay fahatsapantsika hoe diso izay isika. Izay tsy filaminan-tsaintsika izay indrindra no mitondra antsika ho amin'ny fanafana. Fa satria nahoana? Izay no tena vaaolana. Izay no tena mitarika antsika amin'ny vaaolana maharitra. Tsara ery izany hoe mahatsiaro hoe maivamaivana izany a aorianan'ny fahafantarana hoe nanao fahadisoana goavana lehibe anankirao. Sa tsy izany? Izany indrindra ry mantoanto a no tanjony lesintsika tamin'iny a enemana iny. Mampianatra antsika dia n'izao sahady a mamboraka ny fahotantsika amin'i Jesosy voalohany indrindra. Fa ihany koa tsy amin'i Jesosy irery ihany fa raha ohatra ka nanao fahadisoana tamin'eny isika ohatra hoe nilazalaza somary lainga tamin'eny hoe amin'izao izay miravaka nefa tsy izay akory. Izay koa izao anisan'ny hoe fahotana manavesatra antsika ihany koa. Raha ny voalaza ao anatin'ny lesona rehefa mbola mahatsapa hoe nanao fahadisoana isika ka miaiky izany dia maninona? Dia mbola misy fanafany izany iovantsika izany. Mbola afaka miova izany tsika rehefa mahatsapa hoe nanana an'izay fahadisoana izay. Fa rehefa mifanohitra amin'izay kosa dia rehefa hoditsika tsy hita ilay fahadisoantsika dia lasa maninona? Lasa raiky tapisaka ao anatintsika izany fanafenana fahadisoana izany a ka raha sanatritsika tafalatsaka amin'ny fahadisoana dia izao aza miandry akory a fa ataovy ao an-tsaina ny tsenjery a tamin'ity herinandro ity. Manahoana moa ny tsenjery? Andeha ara-merina ny tsenjery isika. Tsenjery tamin'ity herinandro ity a izay itodiantsika rehefa sanatritsika latsaka anatin'izay fahadisoana izay. Jehovah no fahazavako sy famonjenay, iza no atahorako? Jehovah no fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no angovitako? Tonga ho atsaintsika avy hatrany a fa rehefa mitoetra eo amin'ny fanafenana ny fahotantsika isika dia ao anatin'ny aizina sy mivesatra zavatra izay mety hoe indraindray ara tsy zakantsika mihitsiny. Fa raha mitsotra izany kosa isika ary mantoanto a dia ho voavelany fahotantsika ary ho maivana ary tsy te hamerina izany vita izany intsony. Izay indray ary ny lesintsika ary mantoanto a mirary sabata sambatra ho an'ny tsirairay avy. Dia mbola mamerina ny araba ho anao indray amin'izao sabata mahafinaritra izao fifaliana sany ihany koa no hiarahana mamitina ny lesona mitsika zatovo 5 folo hatramin'ny 8 taona amin'izao fotoana izao. Takan'ireo zandritsika hatrany a teo aloha dia ny lesona fahatelo ihany koa no andeha ho fitintsika anatsoahantsika lesona ihany koa amin'ity anio ity ny lohateny dia hoe mandray fanafodiny ny Israely. Ao anatin'izany lohateny izany dia nisy aretina izany nahazo ny Israely
ary dia nisy fanafody ihany koa izay nomena azy. Ny fanontaniana mipetraka zany dia hoe inona ny aretina anazy an'reto Israely reto? Ny fanontaniana faharoa dia hoe inona ilay fanafody no raisiny? Ary ny fanontaniana fahatelo dia hoe iza no nanome an'ilay fanafody ao anatin'ny andiny fototra? Dia efa mavaly an'izay fanontaniana telo izay napetraka teo izay. Hoy ny andiny fototra hoe fa izaho nolazain'i Jehovah rehefa tapitra ny 70 taona ny Babilônia dia amangy anareo ao, fa ho tanterako aminareo ny teniko tsara ka podiko amin'ity tany tia ianareo. Fa izaho mahalala ny hevitra iveriko anareo, ho Jehovah, dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza mba hanananareo fanantenana ny amin'ny farany. Ao amin'ny Jeremia toko fa 28:10 sy ny 29 no ahitantsika an'izay tsy anjery mahafinaritra izay araka ilay teo dia hoe nisy nanome fanafody Andriamanitra no nanome an'ilay fanafody a ho an'ny zanak'Israely tamin'izay fotoana izay. Ny tantara izay hitantsika ao amin'ny Jeremia toko fa 28:8 hatramin'ny 14 izay no andeha hisitomantsika lesona. Raha fitinina kely ny tantara dia nanome teny fampanantenan'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely izay nobabona tany Babilônia. Ary dia tao anatin'io dia nisy moa zany ny olona izay namitaka azy ireo ny amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Lesona telo lehibe ihany koa no andeha hotsoahintsika amin'ity anio ity. Ny voaloha dia izao hoe lozany ateraky ny fahotana. Lozany ateraky ny fahotana. Ny faharoa dia hoe manana safidisika manoloana ny tsanganjavatra izay hiatrehantsika. Ary ny fahatelo a dia izao hoe ny problèmentsika dia efa programan'Andriamanitra. Andeha ho idirantsika ny voalohany hoe lozany ateraky ny fahotana. Ny zanak'Israely teto dia nanao an'izay fahotana izay, ary ny loza izay nateraka izany hoy ianao dia izao hoe nobabona, nataon'Andriamanitra ho lasa gobabo a tany Babilônia ireto zanak'Israely ireto. Indraindray isika dia mieritreritra hoe ny fahotana lehibe ihany no ho fahaizin'Andriamanitra, tsy izay nefa. Fa ny fahotana kely indrindra dia fahaizin'Andriamanitra avokoa izany. Tsy ny vato lehibe no mamingana matetika mananjera ny olona, fa ny vato kely a izay amin'ny lalany. Ka ny fahotana izay ataontsika na dia kely ary dia efa zavatra lehibe ny akon'izany a eo amin'Andriamanitra. Ny faharoa dia izao hoe rehefa avy nanota isika dia latsaka ao anatin'izay olana izay, satria fahaizin'Andriamanitra isika dia manana safidy isika eo ny atrehantsika izany olana izany. Na ianao a hiaraka izany, hiaraiatrika izany amin'Andriamanitra, hiaraka hitazona ny teny fikasany, na ianao a hiodina izany ka hiezaka hiala amin'izany olana izany amin'ny herinao manokana. Ny rariana aminao zatovy dia izao hoe mba hiaraka hiatrika ny olana, na dia inao ary ny hofototra ny olana izany dia hiaraiatrika izany a miaraka amin'Andriamanitra ka hifikitra ny amin'ny teny fikasany. Ary ny farany dia izao hoe ny problèmentsika io a dia programan'Andriamanitra. Mety mandalo an'izay olana izay ianao noho ny fahotana izay no tsinitsiniavina tamin'ny lasa. Mety hoe nanao zavatra kely ianao nefa tsy noverinao akory izany dia tafiditra tao anatin'ny olana. Izao no zavatra mahafinaritra indrindra ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ao amin'ny Jeremia toko fa 30 Jeremia toko fa 30:13 manao hoe fa momba anao amonjy anao ao, Andriamanitra no miteny an'io, ka na dia levoniko aza ny firenena rehetra izay nampelezako anao, ianao tsy mba ho levoniko, nefa kosa mba hanariko araka ny antony ihany fa tsy dia havelako fotsiny. Izay ny tena mahafinaritra. Rehefa manota isika dia tsy hoe akory tonga dia levonin'Andriamanitra, tsy avy hatrany dia vonoan'Andriamanitra, fa anarin'Andriamanitra, fahaizin'Andriamanitra isika ao anatin'ireo olana izay mety a mianjady amintsika. Ka izao hoe ny problèmanao io dia efa programan'Andriamanitra mba hahatonga anao hibebaka, hahatonga anao a ho amin'ny fiekena indray sy fiarahana amin'Andriamanitra. Izay ny makasika n'iny lesona antsika iny tamin'iny herinandro iny nandray ny fanafodiny ny zanak'Israely. Amin'izao ankehitriny izao dia anjaranao indray ny mandray izany fanafody izany, ary Andriamanitra izy any no afaka manome izany fanafody izany. Ka mirary antsika mba hanao fampiarana eo amin'ny fiainantsika andavanandro ry zatovo. Ka mba ho tanora vanina hatrany ity tany isika dia vonina ny ho any an-danitra. Alohany idirantsika ho amin'ny lesony lehibe dia andeha ataontsika ny larakira fa 5:80 ny teninao rehetra.
Tonga amin'ny lesona ho an'ny lehibe isika dia mbola lesona fahatelo ihany ko miarabantsika lehibe amin'ny klasin'ny lehibe amin'ity izao fotoana izao. Ny lohatenilesika moa dia manao hoe mahita ny hafa amin'ny fijerin'i Jesosy, mahita ny hafa amin'ny fijerin'i Jesosy. Ary ao amin'ny Matio toko fahefatra diny fasivo no misy ny toko sy andininy ataontsika nytsenjery. Dia hoy Jesosy taminy, andeha naraka fa ataoko mpanagat' olona ianareo. Andeha naraka fa ataoko mpanagat' olona ianareo. Matio toko fahefatra andininy fahafito ambin'ny folo, fahasivy ambin'ny folo no misy izany toko sy andininy izany. Raha ny lesona manokana miteriny tamin'ny herinandro iny zay nianarantsika dia azo zahaina amin'ny fizarana anankiroa izany. Ny voalohany a dia ampianaran'i Jesosy isika anana fijery, fahitana ny hafa tahaka ny fijeriny azy. Izay no azo izarana azy, izay zany voalohany. Ampianaran'i Jesosy isika anana fijery sy fahitana ny hafa tahaka ny fijeriny azy. Ary faharoa izao, ny fampiarantsika izany eo amin'ny fiainantsika amin'ny fifandraisantsika amin'ny hafa, eo amin'ny fiainantsika manontolo, indrindra amin'ny maha kristianina advantista antsika. Andeha ary isika hiditra amin'ny lesona. Ny lohateny sy ny tsenjery dia rehefa jerena amin'ny fomba manokana dia izao misy ifandroizan'ny izy mahita ny hafa amin'ny fijerin'i Jesosy. Araka ny hitantsika ao amin'ny Matio toko fahefatra io
dia mitantara matio ny amin'ny fomba ny taoman'i Jesosy ny mpianatra voalohany dia I Simona Petera sy Andrea izany ary rehefa hitan'i Jesosy teo am-panaratona izy ireo dia nahita azy ireo Jesosy hoe afaka ny atao mpanaratolona ireto ary izay no natonga an'i Jesosy hiteny hoe andeha hanaraka fa ataoko mpanaratolona ianareo Jesosy ihany dia nahita lehilahy anankiroa fiandohan'ny mpianany mpanaratolona fa tsy mpanarato trondro izany izay no entina ilazana araka ny atao fampidirana ny lesona hoe Jesosy no lehibe indrindra mpiaza olona mpiaza fanahy rehefa dinihana ny fomba fiasany teo amin'ny olona dia azotsika sotonina ny lesona ny amin'ny fitarihin'ny hafa fantatra ny famonjena amin'ny alalany rehefa mamaky ny tantaran'i Jesosy isika dia mahita azy mandehandeha eny amin'ny lalambe fian'olona mamakivaky ny lalan'ny jodia fian'ny vovoka izay le Jesosy izay zay mila rahantsika Jesosy dia nahita teo amin'ny alasy ny vehivavy rehetra fanahy azo babona ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary antsika izany dia efa afaka mahita sady tokony hanazany toetsaina izany ihany koa tsika ny olona rehetra io dia tokony afa ny fomba fijerintsika azy tsy ho hitantsika io fa ahita azy tahaka izay fijerin'i Jesosy hoe hoentina sotariana ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra masom-pitiavana noho ny jeren'ny olona tsirairay avy tsy mpanarato mivatravatra na mahery fitenenana no hitany teo amin'ny Petera fa mpitoro vilatsany filazantsara mahay sady mafana fo ry Jaona sy Jakoba dia hitan'i Jesosy tao ambadiky ny mety ho toetrany hita hoe mahery fiteny sy ny sisa mora tezitra fa lehilahy izay afaka nambara ny famindrapo izy ireo ary Maria Magdalena zay vehivavy nana fahalerina marina ho tiavina ilay vehivavy samaritana ilay vehivavy nitsidra hitan'i Jesosy tao anatin'izy ireo tao ambadika izy ireo daholo izany zavatra mety ahasoa azy ireo zany ho amin'ny famonjena ny Tomasy ohatra de tsy de mpisalasala loatra nahitan'i Jesosy azy fa olona izay mametraka fanontania tsy miolikolika mivantana izay no nahitany azy mitovy ny fijerin'i Jesosy ny olona rehetra ry hafa na jiosy izy na jentilisa na lehilahy na vehivavy ilelilahy teo amin'ny azo fijaliana dia hitan'i Jesosy fa nisy etaeta ho vonjehana tao anatiny ary noraisin'i Jesosy araka izany izy le kapiteny romana ilay lehilahy demoniaka fomba fijerin'i Jesosy ny olona izany mihoatra noho ny everantsika azy no ahitan'i Jesosy atsika ry havana dia araka izay fikesan'Andriamanitra ho atsika amin'ny masom-pitiavan'ny mpamonjy no ijereny ny olona rehetra ao amin'ny Matio toko fa Marika azafady eo amin'ny Marika toko fahavalo andininy faharoa amby roapolo hatramin'ny fahenina amby roapolo dia misy tantarana lehilahy anankiray izay nentina teo amin'i Jesosy jamba izy io ary rehefa tonga teo amin'i Jesosy dia nangataka ireo nitondra azy teo mba hositranona ny talao ny angavo mafy mba ho tanterahan'i Jesosy eo amin'ny io lehilahy io a izany fanasitranona izany dia nataony kristy le izy nororany teo amin'ny masony dia nitendrehany tanitanany dia nanontaniana izy hoe mahita avy ianao dia hoy ilay lehilahy hoe mahita olona toy ny vatakazo mandeha dia naverin'i Jesosy fandrony lay fanendrena dia naverin'i Jesosy nanontaniana izy hoe mahita avy ianao inona no hitanao dia mahita olona araka ny tena izy aoko dia hitako tsara mihitsy izany ry havana ity lehilahy ity mety tsy nahana finoanan'i Jesosy izy fa izao nentin'ireo zay nahana finoanana keo amin'i Jesosy izy ary dia nositranon'i Jesosy satria Jesosy dia mahita fa olona hovonjehana izy ity hitan'i Jesosy
teo amin'ity lehilahy ity izany. Mety tsy nanam-pinoana izy, mety jamby izy, saingy nentina teo aminy ary nangataka mba ahazo izany fanasitrahana izany. Izay ny amin'ny olehilahy io. Fa hoandreo zay de olona nitondra azy ihany koa de zao. Nana fomba fijery izy ireo hoe mila vonjena ity, mila famonjena Kristy ity olona ity. Rihavana. Eo manodidina antsika de betsaka ny olona jamba, tsy mahita ny lalana hoe aiza mankeo amin'i Jesosy. Mila hoentina eo amin'i Jesosy izy ary mila tsika mangataka an'i Jesosy, mitalao ambavaka amin'izao fotoana izao mba ahafahan'ireny olona ireny hiasan'ny fanahymasina mba anokatra ny fony andray ny famonjena sy ny fanisana avy amin'i Jesosy. Ny lesona anankiray azo tsoahana koa dia izao. Izao no voalaza ato amin'ny pejy faharoapolo paragrafy faefatra. Azo heverina fa tsy mahita ny olona araka ny tena izy koa isika. Isika zay efa mieritreritrefa nandray an'i Kristy io. Misy fotoana ve ahitantsika ny olona toy ny azo mandehandeha mamindra? Zay ve ny fahitantsika azy? Entina milaza zany fa ndraindray ny kristianina dia tao tsy mihevitra ny hafa. Ndraindray tao mijery ny olona fotsiny, tsy mijery ny olona araka fijerin'i Jesosy hoe mila famonjena ity. Ary izay mila ovaina zay fomba fijerintsika izay. Mety azo heverina ve hoe ilay mpifandray antsika isan'andro ampiasana any am-pianarana, mpifanolo-bodirindrina amintsika, mety hitatsika ve eo ambadika reo fa olona manana faniriana lalina ao anatiny izy ireo ny hovonjehan'i Kristy? Ary izay ny toetsaina sy fomba fijery tian'i Kristy apetraka ao anatintsika. Araka ny hevitrao, inona ny mahatonga antsika ahitan'ny olona ho araka ny tokony ho izy rehefa manana ny fijerin'i Kristy tsika, rehefa mahatsapa fa mila famonjena izy ireo? Dia izay a no azo heverina fa fomba fijery zay tian'i Kristy ananantsika momba ireny a olona ireny ry havana. Ato amin'ny lesona ihany koa dia misy ny amin'ny momba ny hoe fanekena ny olona. Mila manaiky ny olona isika maha izy azy. Ary izay ny zavatra niseho tamin'ny ilay vehivavy Samaritana izay niresahan'i Jesosy teo amin'ny fatsakana. Tsy resaka firitsika ny amin'ny atao hoe Samaritana sy ny aviany sy ny sisa fa ratsorona dia izao hoe olona reto Samaritana reto zany dia olona zay nafindra nakeo amin'ny faritra avaratry Israely rehefa lasako babo ny jiosy, ankamaroan'ny jiosy izany. Ary dia nifanambady tamin'ny jiosy teo amin'ny toerana zay nisy azy izy ireo dia lasa nahana fomba fijerika tsy de fanompoan'Andriamanitra izy intsony fa niampy fanompoan'Andriamanitra, zany hoe fangaro teo zany le finoan'izy ireo. Ary zay natonga ilay Samaritana vehivavy hoe nirazantsika, zany hoe nitovy misy razana avy amin'ny jiosy ihany koa zany ireto Samaritana ireto. Ny jiosy dia tsy nahany eritseritra ny ifandraian'ny Samaritana fa Jesosy dia nahana fomba fijery manokana ny amin'ireto Samaritana ireto, ny ekeniny amin'ity vehivavy ity ary nataony zay ananany etaeta ny amin'ny famonjena ry havana. Izao no vakitsika atao amin'ny lesona. Asehon'i Jesosy ireo mpiaradia azy. Asehon'i Jesosy ireo mpanaradia azy ny fomba fijery vaovao ny olona tsirairay avy. Ampianariny azy ireo ny fomba fijery ijeren'Andriamanitra ny olona. Tsy ny olona araka ny maizy azy ankehitriny no hitan'i Jesosy fa izay mety ho toetra tsara ananany ao aoriana. Ary izay foana ny tokony fomba fihevitrisika. Eny fa na dia olona ratsy nanana ny toetra izay tsy afaka ifandray amin'ny hafa dia nanana izay fahitana momba ireny olona irey izay ireny an-trany a Jesosy Kristy ry havana. Nalemy fanata amin'ny olona mandrakariva izy ary naneho fanajana azy.
na gaga ireo mpianatra azy matetika fanehoany alemem-panahy tamin'ny olona tsy tia izay tsy tiany jiosy taka samaritana izany. Hitantsika ny fahamarinana izany ao amin'ny tantara maneho azy sy ilay vehivavy samaritana araka nyresahantsika teo. Dia maneho ny lesona eto fa ireo izay manana ny fanahin'i Kristy dia hitan'ny olona rehetra amin'ny maso-pangorahan'Andriamanitra. Ny fanahin'i Kristy ao anatintsika dia hanafangorahana ireny olona rehetra ireny isika. Tsy hanao azy ireny ho toy ny olona fotsiny mandehandeha eny ry havana. Misy ihany koa ny atao amin'ny lesona ny amin'ny hoe aiza nanomboantsika azy ary. Jesosy dia niteny hoe eto Jerosalema, Jodia, Samaria hatramin'ny farany tany. Fa misy akaikikaiky noho izay ihany koa ary maneho ohatra ny amin'izany i Andrea ry havana izay nitarika ny rahalahiny hoe eo amin'i Kristy. Dia Simona Petera izany dia avy eo ny hitatra ny fomba fitarihana rehetra eo amin'ny misy ianao, eo amin'ny manodidina anao, eo amin'ny fiarahamonina, fianakaviana, eo anomboana. Aza mieritreritra andeha lavitra fa tsy vatakazo mandehandeha akory ireo manodidina antsika ireo. Azo atao ny mitory miresaka momba an'i Kristy amin'izy ireo ry havana. Ary Andrea koa dia nana fifandraisana tamin'ny ankizy ary izay no nahatonga ny fahagagana izay niseho rehefa noentin'i Jesosy teo amin'ny noentin'i Andrea azafady teo amin'i Jesosy ilay zazalahy kely nana mofo dimy sy hazandrano roa. Jereo tsara ilay fomba fiaingan'i Andrea eto. Ary ny anankiray dia izao araka voalaza amin'ny Jaona 20:20 hatramin'ny 25 dia nana fomba fijery hafa ihany koa nitarika ny ireo olona hoe eo amin'ny Kristy i Andrea. Dia ireo jentilisa ireo grika izany izay nitady eona amin'i Jesosy dia notaritiny hoe eo amin'i Jesosy izy ireo. Mazava ny efatr'i Jesosy ho an'ny mpianatra ankehitriny: manomboa eo amin'izay misy anareo, mijoroa vavolombelona ho an'Andriamanitra eo amin'ny toeram-ponenanao, atomboy eo amin'ny manodidina anareo ny asa tokony ataonareo. Tsy voatia manam-pahaizana be ianao na koa anana fahaiza manao betsaka noho ny hafa vao afaka anomboka izany asa izany. Meteza hoirahan'i Kristy ry havana. Zay ny fanandramany Andrea. Tsy niady hevitra mihitsy izy mikasika fampianarana fa nahatsapa izy ny zavatra nilain'ireo grika tamin'izany fotoana izany ary nitondra azy ireo teo amin'i Kristy. Isika izany dia mila maneho amin'ny olona mba hahafahantsika mitarika ny olona amin'i Kristy fa manana hevitra izay mahasoa azy. Mihevitra azy ireo izay no tsy ambaratelon'ny fahazoana olona hoe eo amin'i Jesosy. Atao fitsapan'ny olona mihevitra azy ireo, mitady izay hahasoa azy isika ry havana. Aza mba manao fijery hafa mihitsy na tsy hototra fa aoka mba azo ny fanafikasiana faharoan'i Kristy isika dia anana izay fomba fijery izay. Rehefaizay ka dia izao hoe fantanina hoe ahoana ny fomba atao mba hifandraisana amin'ireo olona izay sarotra hifandraisana, ireo olona sarotra izany. Ny zavatra tsara ho fantatra dia izao: Kristy dia manam-pahaizana amin'ny fifandraisana amin'ny olona. Maro amin'ireo olona faneraseraka taminy sarotra hifampiresahana. Izay ny voalazany lesona eto. Nasehony tamin'ireny olona ireny fa manaiky azy ireo amin'ny maizy azy izy. Niaino tsara izy rehefa niresaka izy ireo, namety nanao teny maharary. Rehefa nametraka fanontaniana izy ireny dia nasehon'i Jesosy fa linany amin'ny zavatra anontaniana izy. Nasehony azy ny fahamarinan'Andriamanitra hitany izay tao am-pony. Ary izay tokony fotoa ananantsika ihany koa fomba fijery nanantsika ry havana. Hitany fa nany mafo indrindra azy dia naniry zavatra tsara kokoa. Mety misy olona manorosoro ianao amin'ny fiarahamonina eo, eo amin'ny mpifanolobodirindrina, aoka nanao fijerin'i Kristy. Fa ireny olona ireny dia tsy misy olona izay tsy manana fikasana, faniriana,
ny vonjena izany fa maniry zavatra tsara mandrakariva eo amin'ny fiainany ny olona tsirairay avy. Hitany ihany koa ny zavatra tsara tao amin'ny mpanota ratsy indrindra. Fomba hafa tanteraka ary havana no fomba hijereny Kristy ny olona anankiray. Fomba hafa noho izay ataotsika izany ary mila nanantsika izany. Hitany amin'ny olombelona tsirairay ny taratra ny voninahitry ny famoronana tany am-piandohana. Ry havana, mila mivavaka isika mba hazotsika ny fikasihana faharoa, mba ahiratany masotsika araka voalaza eto amin'ny paragrafy fahatelo eto amin'ny pejy fa 23, mba hahitantsika ny tombontsoa ara-panahy omena isan'andro ahafahantsika mizara ny finoana, angatao amin'andriamanitra ny maso mahiratra sy ny fo mahatsapa ilay ny hafa ho hita eo amintsika ry havana. Rehefa izay de zao manokatra lalan'andriamanitra hijoroana vavolombelona, hijoroana vavolombelona manodidina, tahaka nataon'ry Paoly, tahaka nataon'ny ry Filipo izany izay nanao ny tondra ny hafampamonjena nakeny amin'ireo olona zay fantatra ny tarihy mifanahy masina fa mila ny fanahy masina izany. Rehefa teo amin'ny toerana anakiray tao Troas Paoly dia atao nahatsapa fa tsy tokony hijanona eo izy fa andeha ho any Makedonia, ary dia tsy niandriandry izy araka izany fa nandeha nakany, satria izay ny lanina sokafan'andriamanitra. Aza mieritreritra ianao fa tsy andray ianao ireo olona manodidina rehefa hitory ny filazantsara ianao. Mila mivavaka alohatsika, mila mangataka zay fitarihy ny fanahy masina izay, dia mandeha araka izay maheno ny feon'andriamanitra sika, ary mahita amin'ireo olona ireo ny etaeta mila famonjena ry havana. I Filipo dia nentin'ny fanahy nakeo amin'ilay tandapy etiopianina, satria ilay tandapy etiopianina dia maniry hahafantatra ny tenin'andriamanitra sy zavatra vakiny, ary dia nentin'andriamanitra teo izy ry havana. Ato amin'ny vavolombelona mahery pejy fa 8:50 dia misy zao teny zao: nisy anjely nitarika amin'ny Filipo eo amin'ny anankiray izay nitady fahazavana sy fahavononana ny andray filazantsara. Ankehitriny ny anjely dia hitarika ny dimy mpiasa izay hamela ny fanahy masina, hanamasina ny lelany sy hanamboatra ny hanandratra ny fony ho afaka anao ny asan'i Kristy. Tao amin'ilay etiopianina ny anjely, ilay anjely nitarika amin'ny Filipo izany, kanefa tsy izay no fikasan'andriamanitra fa olombelona dia Filipo mihitsy a no nirahana eo amin'izy ireo. Ilain'andriamanitra araka izany ny manana sofina mandeha sy maso mahita. Rehefa izany dia haniraka ny anjely ny andriamanitra anampy atsika hikasaka ny fonin'ny olona ry havana. Izao no amaranantsika azy, dia izao ny voalaza ao amin'ny fanahy faminaniana: Jesosy dia nifandray mivantana tamin'ny olombelona, tsy nizory tsy nanino tsy naninona tamin'ireo izay nila ny fanampiana izy, niditra tao an-tranon'ny olona izy, nampahery sy nampitraka ireo mitoloko, nanasitrana ny marary, nampitraka ireo tsindrarahina ary nandehandeha nanao soa. Ary manaraka ny dia tongotr'i Jesosy isika dia tsy maintsy manao araka izay nataony koa, tsy maintsy manao, tsy maintsy manome fanampiana ny olona toy izay nataony isika. Izay ry havana ilay hoe mijery amin'ny fomba fijerin'i Jesosy, mahita ny olona amin'ny fomba fijerin'i Jesosy. Andriamanitra hitantsika mba hanatontsahantsika izany amin'ny maha kristianina antsika. Amen. Alesika hiditra eo amin'ny fanolorantsika ny fanatitra sekoly sabata, ka ao anatin'ny fekira izay ho alefa no hanatanterahantsika ny fanaterana izany fanatitra ny sekoly sabata izany. Thank you.
Mba hangalantsika izao fotoana ny sekoly sabata izao dia andeha antsika hisaotra an'Andriamanitra sy hivavaka. Andriamanitra raha io misaotra anao izay satria noho ny fitiavanao dia afaka namerina ny lesona teto izay. Na ny an'ny zazamonina, na ny amin'ny zazabodo, na ho an'ny ankizy, na ny ho an'ny tanora zandriny, na ny ho an'ny matoato zany, ny zatovo, ny an'ny lehibe izay vao avy nataona teo. Andriamanitra, mangataka ny fananao masina izay mba hiasa ompon'ny tsirairay avy ka tsy ho teny mandalo fotsiny ireny fa mba hitoetra sy hosoratanao ompony zavatra tokony atao rehetra amolavolany tsirairay avy ary ansokajo taona ka hitomboana ao amin'i Kristy. Dia mitahiny sekoly sabata mandrakariva izay anisan'ny sampana anatin'ny fiangonana mba hahatonga ny fo ara-panahin'ny tsirairay avy mba hitempo izany. Saotranao satria mbola omba ny programa manaraka rehetra sy ny fotoana eto ianao. Amin'ny anaranao Jesosy no aniriny aiza mivavaka izany. Amen. Trano no iarabana antsika tsirairay avy any an-tokantrano izay manaraka izao fandaharana fampaherezana sy taridalana hoentin'ny departementan'ny fahasalamana izao. Fisaorana lehibe no asandratra ho an'ilay Andriamanitra tompontsika noho ny tombon'androm-pahavelomana izay mbola iompeletanantsika ankehitriny. Ny lohahevitra lehibe izay hojerevantsika androany azahoantsika taridalana dia makasika aretina anankiray ateraky ny divalana aretina izay mianaka ankehitriny ity dia ny COVID-19. Tsy inona izany fa ny tepitepy izay voaresaka tamin'ny fampahirezana nentin'ny ray aman-dreny paster nantenaina tamin'ny sabata lasa. Ina tokoa moa ny fiatraikany ny tepitepy na le atao anxiété amin'ny fahasalamana. Divalana aretina ataontsika ao anaty fonosa tety vaovao dia miteraka tahotra tokoa, tahotra ny voan'ny ty aretin'ity ty COVID-19 ity izay misy eo amin'ny olona, tahotra ny fahafatesana, mitebiteby ny overy asa satria ny alava ny fiboany, mitebiteby ny amin'ny avy sy ny sisa sy ny sisa. Jerentsika ao anatin'izay satria faritana ao anatin'ny tahotra ny atao hoe stress na ny atao koa tahotra izy amin'ny teny malagasy ary ny anxiété na tepitepy. Ireo tahotra anankiroa io dia mitovy raha ny fisehoana amin'izany hoe tahotra kanefa samihafa ihany izy ireo satria ny tahotra na ny atao hoe stress dia mitarika ho amin'ny tepitepy na ny hoe anxiété. Ary io tepitepy na ny anxiété io rehefa mitomaharitra dia mampihena ny tanjaky ny fiarovana ary mahatonga tsy fahasalamana mihitsy ary mitonga aretina hafararany raha hijerentsika ny makasika azy ireo. Ny stress izany dia mitariky fiovana ny fiasany, mahatonga fiovana ny fiasany taova vokatry ny retsika hormone de stress fantatra amin'ny anarana hoe adrenaline sy cortisol izay avoaka ny vatana eo ambany fibekion'ny atoto. Ary ny tepitepy izay teraka vokatry ny stress na le tepitepy ataontsika hoe anxiété amin'ny fiteny vahiny dia fikorotanany fihetsepo, fikorotanany fihetsepo. Inona ary ireo mahatonga stress na le atao hoe stresseur tsinona izany fa olana eo amin'ny fiaramonina? Ady, mety tabataba izany, mety ho asa misy olana izany any amin'ny toeram-piasana ary valana aretina koa izay anisan'ny iainantsika ankehitriny ity COVID-19 ity dia stress anankiray izay miatraika eo amin'ny fiainantsika. Ny stress ny alohany atongavany any amin'ny atao hoe tepitepy na le anxiété dia mandalo ambaratonga anankitelo, faza anankitelo izy io. Voalohany izany dia le hoe alerte na hoe fanairana, dia faharoa dia miaritra sy manohitra ny vatana na atao hoe resistance. Ary ao amin'ilay ambaratonga fahatelo le fase fahatelo farany dia fizana tanteraka ilay vatana. Amin'io ambaratonga fahatelo amin'ny amin'ilay fahavizanana tanteraka io izany na le hoe épuisement, amin'io isehoana atao hoe tepitepy na le hoe anxiété na le hoe fikorotana ny
fihetsepozan'ny cortisol ilay retsika cortisol no manamafy ny fisehoan'ny anxiété na depitebe eo ary vokatr'izay ihany koa dia mikorotana ny fiasantaova miaina mitanjaka ny fiarovana ary indrindraindrindra vokatr'izay a dia mora andaina ny findran'ny aretina ny olo anankiray rehefa mela ny fiarovana toy ny gripa seny ary ity covid-19 ity dia anisan'ny atahorana koa amin'ny vokatr'izay raha tsy fehezana ny depitebe ny anxiété a dia mitarika aretina hafa toy ny aretiny sinay sy ny vavony fikorotana ny fiasan'ny fo ary sy ny fiakarany tosotra aretikoditra toy ny hoe eczema na psoriasis ny fitsanany voro reo bouton potra toy ny herpes ny fikorotana ny fiasan'ny taovam-pananahana ny fadim-bolana eo ihany koa ny fahaverezan'ny fitadidiana ny fafahana mianazavatra dia vo simba avokoa zany inona ary zany ny tokony atao a ifehezana ny taotra sy ny tetebe raha tsy maintsy hiatrika izao varana retina zao tsika indrindraindrindra voalohany amin'izany dia efa haintsika olombelombeny a ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana fototra ny zava-maniry ny voankazo sy legioma zany voanjavatra ny fifadiana reo sakafo manimba toy ny kafe ny zava-pisotro misy alkôla sy reo sakafo be siramamy sakafo voahodina fanaovana fampiasam-batana 10 minitra isan'andro a ary izany dia manampy indrindraindrindra ny famokarana ny retsika atao hoe endorphine zay fahatsapana ny finaritra fanaovana fisefona lala raoka tsy ho adino a ny geste barrière zay fa voizina ombenimbeny anatin'izao faranaretina zao zay miaro antsika amin'ireo aretina tsy mokaretina zay mety ho azotsika vokatra ny fianany tanjaka ny fiarovana ary aoka hijery amin'ny lafiny zavatra tsara ny zavatra rehetra ary indrindraindrindra dia haena na tsy mijery ireo zavatra zay mety tonga tahotra atsika tsy anyiavany farany a aoka anana fifandraisana ety amin'andriamanitra ka atoky azy ny petera voalohany toko fahadimy andiny fahafito anarana antsika anazy dia mitondra fampiarizana antsika tahaka izao hoe ary ampiatra ho aminy ny fanahinareo rehetra fa izy nonana ny tompo any ombo antsika tsaray avy ary ampahiry antsika fa antsika mifehzany tebiteby izy tahotra zany amen izao fampanalana fo izao a filazana fo izao a dia tianay nitotika manokana amintsika mpiara-miasa misehitry ny fahasalamana ny tonoana manokana eto a isika dokotera mpiara-miasa rehetra raha toa ka manam-panirina isika hitondra fampaherezana taradarana ara-pahasalamana makasika izao varanaretina covid-19 izao dia raisina tarandrosy ampanajana izany ka hiangaviana isika mba hifandray amin'ny departement amin'ny fahasalamana amin'ny alalanyreto laratariby manaraka reto 034 52 524 55 na ny laratariby 032 07 452 34 dia misaotra antsika rehetra sahady a ny fandraisantsika tanana amin'izany andraikitra lehibe izany fiadanana ny eo antsika tsara avy a avy amin'ilay andriamanitra tompontsika.